Izy ty manantona anah ty. Tsy, tsy, tsy. Aa, tsy hijanona iray segondra eto aho ka. Fa, fa, fa aiza zany e? Tonga soa aty amin'ny tanànan'i Miarindrano ianao ry Andry a! Aty no misy anay. Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Tranga tsy fahita, tsy fahita. Tantara nosoratan'i Ravalison Johnson Christian na i Kalomba, mpilalao tantara. Ny Ravo. Rakoto, Faly, Fiatraobelona. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Manoratra. Ka inona lesy no malaza ry Rija? Tsy hitahita mihitsy nareo izany a! Hitan'lah eny lesy ry Andry a! Mitady ze mahasoa. Nga moa tsy raikitra ny anareo sy Kalanivo e! Hitako tena matimaty amin'lah mihitsy anie izy iny e! Tsy mahakasika an'izany lesy ry Andry a! Raha fitiavana izany hita foana, ny olana zao dia ny vola. Araka ilay teny hoe ny vola misy zaka jiaby mandeha ho azy. Marina kosa aloha izany teny an'lah izany e! Ny amin'izao fotoana izao mantsy lasa fahazarana ny ankamaroan'ity hoe hanambady hanambady ity e! Fotoana fohy niarahana dia miroso amin'ny tokantrano. Ka tsy vitan'izany ihany lesy ry Andry e! Tsy mbola mifankahalala toetra akory dia miroso any ka fotoana fohy aorianan'ny raharaha dia miady sady ary avy eo dia misaraka. Hum! Aleo lesy mandinika sy misaina ihany vao miroso amin'izany fanambadiana izany e! Araka ilay oha-pitenenana hoe raha fanambadiana ratsiratsy aleo mpianadahy mifanaja e! Sa ahoana hoy ialahy ka? Izay mihitsy ka! Fa misy ihany ange lesy ny fanoroana sy ny tari-dalana ho an'ny tanora e! Ohatra hoe ny gazety sy ny haino aman-jery isan-karazany. Fa toa variana ny hira sy ny teknolojia isan-karazany sy ireo ohatran'ny hoe Facebook e! Izay no mahavariana ny tanora maro ankehitriny. Za aloha tena miombon-kevitra amin'izay mihitsy e. Ny hirahira sy ny teknolojia maro isan-karazany. Tokony hisy fanabeazana sy toro lalana avokoa anie ireny e. Maro ihany aloha ny haino aman-jery azo anovozan-tsoa e. Ary misy ihany koa anie ny tantaran'onjam-peo maro isan-karazany izay afaka hakana lesona sy fahalalana tsara mihitsy e. Fa toa variana amin'ny Facebook sy ny serasera. Ka ny tsirairay lesy no tokony handini-tena. Ary ny olom-pirenena ihany koa mba no tokony mifanentana ny mahakasika an'izany. Hum. Marina daholo letsy izany e. Fa zao letsy ry Rija a. Avadiko letsy ny resaka. Hoe ahoana hozy ialahy? Sao dia mba mahita asa sahaza ho anah letsy ialahy? Efa mitady asa aho letsy fa ambanin'ny mpampiasa mihitsy a. Ilay mari-pahaizako koa eo eo ihany e. Tsy manana diploma be lesy e! Baka ihany dia zay. Elah ra moa lesy ranomasina manao an'izany fa maika izaho ranom-potaka ity. Mari-pahaizana BEPC nge lesy mba ananako e! Ny an'ny tompony ho ahy fotsiny dia ny talenta fanamboarana trano. Fa raha sendra mba mahita lesy elah ry Rija dia mba teneno ah! Tsy mifidy asa mihitsy aloha amin'izao fa mafy anie lesy ny fiainana e! Viva 98. Ka marina mihitsy aloha izany voalazan'lah izany e! Fa zao re ndry e! Misy antoka hatramin'izay iarahanay sy fidy akamantsika iny ka raha vonona miaraka aminay lah dia ho teneniko le dalako. Zany ve lty? Raha izany inona moa lesy ny isalasalana an'izany a? Sady samy mba mponina avy eny Soavimasoandro ihany tsika ko mba mahay mifanaraka tsara. Ka andeha ho eny aminy mihitsy anie aho zao e! Dia mampilaza amin'lah ihany ny vaovao eny. Hum dia misaotra mialoha lesy ry Rija. Omen-dalana ary ialahy e! Ha! Tonga tsy nantsoin'lah fa nasesiky ny razana ry Andry a! Saika ho eny amin'ilay iny mihitsy aho io izao. Ah! Zoky Fidy a! Ka inona ny azo ambara any ary e? Hum! Tsy izany lesy e! Tsy izany aho fa mahakasika ny resaka i Rija amin'ilay asa ho ataontsika a! Maraikitra ihany ilay izy fa dia miandry ny fampiantsoan'ilay mpampiasa fotsiny lesy ry Andry a! Oay! Mahafinaritra kosa izany! Izany mantsy ho ako! Dia ahoana sy ahoana ny ketrika atao amin'izany? Hum. Tanolahy, io maraina io izao Rija no lasa eny hamonjy an'ilay mpampiasa dia mitatitra ny vaovao amintsika sy ialahy fotsiny izy avy eo e! Ay! Ary hitako lery iny nandalo teto maimaika be mihitsy tamin'ny maraina teo ko. Ay! Za koa vonona foana ka! Tanolahy, efa iny tamin'iny sahady Rija ry Andry a! Iny miadala iny, iny izy iny e! Sady miran'endrika be mihitsy lery izany. Ah! Dia ahoana ry izy roalahy? Mitafatafa izy izany e! Ka ialahy mihitsy ange izao no andrasana eto e! Ao Rija, inona lesy ny vaovao tany aloha? Ka mahakasika an'ilay asantsika lesy e! Hay! Raikitra ilay izy fa Tsara kosa izany ko! mila manao ny taratasy fanekena any amin'ilay ramose Roger fotsiny tsika telo lahy a! Mahafinaritra kosa izany e! Ka aiza no anaovantsika an'izany taratasy fifanarahana izany dia rahoviana e? Aza taitaitra ohatran'ny eo lahy ry Andry a! Ka maika ny asa ko! Efa milamina raha mahakasika ny asa. Hay kosa! Rahampitso ny fotoana eny Ankorondrano e! Eny amin'ny toerana iasan'ilay ramose Roger. Fa hono aloha ity Rija? An'ny adala angaha ilay trano amboarina sa an'ny orinasa izay iasany ka? An'ilay ramose Roger manokana ilay izy fa eny amin'ny toeram-piasany tsika no mandeha e! Ary trano be anie izany no ataontsika eny e! Ary efa misy olona manampy antsika ve eny izany sa? Izay tokoa lesy no tsy voambarako a! Efa misy trano be mitsangana hono ilay tanàna ary lalitra sy loko no iandraiketantsika. Hay! Ary eny avaratr'i Mahitsy ange ilay toerana e! Tsy ratsy kosa lesy izany Rija! Sady miara-miasa amin'ny olona tsy dia tsara loatra e! Isika afaka mifanitsy, afaka mifampiteny raha misy ny olana. Eny e, marina aloha izany tenenin'i zoky Fidy izany e! Raha amin'ny alalan'ny asa anie tsy ilaozan'izany e! Raha sahala amiko aloha, aleo alavirina ny disadisa e! Mifampiresaka foana raha ohatra hoe misy zavatra mananosarotra e! An ka ohatra ny eny ahy iny ry Andry e! Marina. Firy taona aza lesy tsika niara-niasa teto Soavimasoandro tsy nanana olana mihitsy iako. Fotoana fohy ihany vao hanondrana. Marina izany ry Zorola. Fa miantso amin'ny finday hono Ramose Roger raha hoe misy fiovana ny fandaharam-potoana. Humm, dia isaorako nareo roalahy ny amin'izao zavatra ataonareo izao e! Manana namana tokoa aho manana anareo ko. Tsy isaorana lesy izany ry Andry a! Inona lesy no ananana namana raha tsy hifanoro sy hifanavotra kosa amin'ny fiainana? Viva! An! Izay ary izany aloha ny vaovao fa ho hita eo ihany ny fizotran'ny asa e! Iany letsy ry Fidy a! Zay sy Rija moa tsy maintsy hiara-hody eny Amboditanimena ihany fa elah ty efa tonga eto Ambohitsarateloko. Tanànanareo ny eto. Omen-dalana lisany e! Tonga koa dia mody fa tsy manita-dalana any a! Zay lesy ry Fidy fa mifampiantso eo ihany tsika. Eny ary e! Tena tsy mety mahita tory mihitsy za zany ka. Fa iza koa izany fivoazan'ny alika any ivelany any izany? Tena izay izany tsy nampahita tory anah teo. Tsy mbola voahidy kay ny trano. Soa fa mbola tsy rendrika aho fa raha tsy izany izany dia tsy nikaton-trano tato. Ary inona foana koa ary izany fivoazan'ny alika any ivelany any izany e? Aleo rangahy ho jereko any an-tokotany any e. Hum. Nefa aleo aloha jerena ny ora fa sao dia efa alina be zao ka hanahirana. Otry, hay ve mbola amin'ny 9 latsaka izao e? Hum, aleo mihitsy aho hivoaka any ka. Oay, tena mahazo kitroka be ato an-tokotany ato izany. Sady ohatran'ny mandrivodrivotra be koa anie izany andro izany e. Jereo fa mijanona mivovoa mihitsy ilay alika. Ary izy ity manantona anà ity. Tsy, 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 tsy hijanona iray segondra eto aho ka. Aleo tonga dia ity ity trano ity. Sao dia olon-dratsy iny na na mpamosavy na tsy fantatra. Oadray! Fa iza koa izany mandondona amin'izao alina izao izany? I Andry a! I Andry a! Oay! Toa feo an'i Rija izany. Aleo sokafana fa tena ritra izany ka. Neveriko fa ho iza letsy ialahy. Tena natahotra mihitsy anie ahy e. Dia bandy be ohatran'izao koa ve lesy dia ho saro-tahotra ry Andry a? Aa ka. Mandrosoa aloha ialahy ka. Aleo angamba lesy vitaina eto ny resaka ry Andry a. Izao an, mahakasika an'ilay asantsika ihany lesy e. Ka izao e, rahampitso maraina isika hanainga araka ny fotoana nifanomezana. Izay an! Izany ve ry zalahy? Tena mahafinaritra sy mahavelom-bolo tokoa izany vaovao entinareo izany e! Dia miomàna maraina ialahy ry Andry e! Sao dia ela fotoana eo indray. Izay lesy fa lasa izay an! Araka izany dia tonga dia vonono ny entana sy ny tokony ilaina rehetra an! Lasa izay fa ny andro koa lesy ity mbola alina. Ok ary e! Rahampitso izany e! Mirary alina mahafinaritra lesy ry zalahy a! Torak'izany koa lesy e! Ary aleo amin'izay hatory fa tsy. Manahoana i Andry? Fa. Fa iza koa ary izany e? Za e! Tsy lavitra anao aho. Ohatra marina, iza ity tovovavy mangirana be manoloana ahy ity? Toa ohatran'ny hoe volamena anie ny lokon'ny tarehiny e! Toa mihanahana be hoa ty ianao ry Andry an! Hono azafady, fa iza no nahalalanao ny anarako dia iza ianao? Haiko fotsiny ka! Tsy tianao ho fantatro ve? Tena tsy zakan'ny sofiko izany hikikan'ity tovovavy ity izany. Aleo tapenana ny sofina ka! Ry Andry a! Ody lesy ry Andry a! Oadray marina. Hay ve efa maraina ny andro e? Ry Andry a! Hum! Feo an-dry tsy miantsoantso any ivelany any izany. Ry Andry a! Aleo sokafana ny trano ka. Oadray! Toa mbola tsy miomana ihany le ty ialahy ry Andry a! Manao ahoana lesy ialahy ry Rija? Mandroso aloha ialahy ka. Manao ahoana reo lahy? Tena adinoko hatramin'ny arahaba lesy. Fotoana ange ity nivonjena e! Ialahy ty tsy rototra mihitsy. Mipetrapetraha aloha letsy ialahy fa vetivety aho dia tafiomana. Ry, fa inona ry ty no nahavariana an'lah tato a? Hein? Efa nampiomaly lah hatry ny omaly hariva mbola midorororo ihany. Hum, misasa vetivety fotsiny aho dia handamina ny akanjoko dia lasa tsika e. Ireo efa voaomako ireo daholo mantsy ny zavatra hoentiko rehetra. Hay, mandeha any lah rahalahy misasa dia aleo laniko ireto akanjon'lah ireto e. Dia mba malaky lesy a! Eny letsy a! Avelako eo aloha lah fa vetivety aho e. Ary mila mailamailaka fa tsy ohatran'ny vehivavy a! Fa inona koa ary ilay nofiko alina iny e? Ohatran'ny mampatahotra anà izany. Maraina mihitsy aho vao nahita tory. Nieritreritra an'ilay feon'ilay tovovavy foana aho mantsy. Aiza ary any fa haingana lah, taraiky letsy a! Ho avy letsy a! Zay dia vita. Tsy raha ela. Rehefa voapiriko ao anaty sakaosy ireo ny lamban'lah. Ary bateau dia andao andeha amin'izay fa tsy. Aleo lesy hanatitra an'ity fanalina ity atsy amin'i Dada sy Neny aloha aho. Sady hanao veloma an-dry zareo koa e. Andry a, mba haingana lesy a! Ary tsy ela an'lah a! Vetivety aho letsy a! Hametraka an'ity fotsiny anie aho e! Tsy miandry ela izany. Ny Neny manko mora malahelo dia tsy tiako izy halahelohelo sy hitomany fa aleo omeko hafatra ihany e. Ka tsy manana zanaka ankoatran'lah kosa ange ry zareo e, mazava be izany. Na dia izany kosa aza lesy ry Rija, ny bandy izany amin'lah tsy hikarama? Viva 98.8. Ary andao amin'izay lesy tsika hamonjy an'i Fidy fa sasa-miandry izay lery a. Fa mbola lavitra ihany anie ity miakatra any an-tanànan'dry Fidy e! Raha ohatra tsy mampaninona an'lah dia tantaraiko an'lah letsy ny nofiko alina, tranga hafahafa lty le izy e! Humm! Tsy resa-behivavy indray izao izany e! Eny e, fa vehivavy mangirangirana be ohatran'ny volamena lty ny endriny a! Sady nikakakaka sy nikikiaka be nampatahotra ahy le izy. Elah ty lesy ry Andry tokony hihevi-tena. Raha tsy manonofy mpamosavy elah dia manonofy matotoa. Fa nga lah tsy mba mivavaka alohan'ny hatory hein? Mivavaka mihitsy aho letsy a, ary tena mivavaka aho alohan'ny hatory. Fa ny tiako lazaina amin'lah anie dia izao e, toa ohatran'ny mitady fitiavana amiko izany ity le vehivavy a. Humm! Dia inona no mampiasa saina an'lah amin'izany? Sa tokony ho faty elah dia manome fitiavana azy? Nen'lah kosa letsy ka! Any anin'lah foana lty izay zavatra resahako an'lah, tsy matotra mihitsy elah ty e! Ka ny nofon'lah ange lesy ohatran'ny mahalatsaka be ko! Tapero any letsy izany resaka izany ka! Efa tonga eto am-bavahadin'i Fidy koa tsika. Dia zao ry Andry a, rehefa mitantara nofy amiko ialahy amin'ny manaraka dia ataovy nofy ara-pitiavana indray fa tsy mampihorohoro foana. Dia ahoana ry Zola a? Adiny firy lesy no iandrasana anareo eto? Ary inona ity mampimeme sy mahavahiny an'lah ity Rija a? Ah, salama zoky Fidy a! Tsy dia misy adala firy eto Soavimasoandro fa ny Dragondrafana no betsaka e! Ohatry ny Rija tony, jerena ity izy e! Ahoana lesy ry zoky Fidy e? I Andry ity lesy tena mahampiomehy ahy mihitsy e! 98.8. Isaky mitantara ny nofiny lery e! Raha tsy mpamosavy dia lolo sy matotoa. Tsisy hafa ankoatran'izay mihitsy. Hum! Tokony hanolo kasety vaovao amin'izay lery ko. Andraso aloha. Tena ramose Rosette mijanona amin'ny fiara ity ity e. Andao aloha hanatona eny, haingana lesy. Ary ajanony amin'izay izany any an'lah izany Rija fa mahamenatra olona a! Inona moa no andrasana e? Tsy tonga dia ho lasa avy hatrany izany e? Hijanona kely eto hono tsika ry zalahy. Fa izao a, eto no misy antsenana farany fa any tsy dia misy ohatran'izao intsony a. Ka mety izany e. Aleo hividy zavatra aloha raha izany ko. Etsy aloha etsy ajanona ny fiara ramose Roger azafady a. Fa eto moa izany ny haninona ry Rija sy Fidy? Le ty koa tsy mba mivoaka ny soavimasoandro mihitsy angamba ka. Eto lesy no antsoina hoe mahitsy a. Ssss! Eh zalahy ty! Tsy lavitra antsika anie ity ry Andry ity tanàna ity e! 30 kilometatra eo eo miala ny Soavimasoandro fotsiny. Ary mba mandehandehana ny manaraka fa mahamenatr'olona letsy a! Ssss! Raha azoko tsara zany dia zao lah vao taty ry Andry e! Zao mihitsy aho vao taty ko! Mahafinaritra kosa aloha ilay toerana e! Ambanivohitra mahatamana. Ka ka vady aty angaha lah ry Andry a! Hehehehe. Sady amin'izay lah tsy manonofy ratsy intsony ko. Zay indray lesany sy le any ihany laisany. Mba matotra hoa ry zalahy a! Ary andao amin'izay tokoa lesy hijery kafe sy mofo aloha hohanina fa tena ohatran'ny varian-dresaka eto fotsiny tsika a! Viva. Oa, dray marina. Tsy ilay tovovavy tao anatin'ny nofiko ve izy tazako mitsikitsiky be mikopakopa-tanana etsy am-pita itsy? Ôlty ry Andry e! Elah ange no andrasana e! Toa ianao zany lah mandinika any am-pita any indray. Rija sy Fidy a! Avia ilay saina ity, avia haingakaingana. Fa misy inona e? Le tovovavy hitako tao anatin'ny nofiko lty itsy am-pita itsy a! Aiza lty zany ry Andry a! Aleo aloha asiana maso zany, aiza zany? Ok aloha fa somary takona an'le fiara nandalo teo izy. Le zalahy ty! Aiza ze olo ty ry Andry a! Efa lasa le fiara tsisy olona akory eo. Tena teo mihitsy ka! Adala mpangataka io hitan'lah eo io ko. Ary mahay miova endrika kosa zany le olona ko. Toa lasa mivadika adala mpangataka. Oadray! Fa lasa aiza izy teo e? Nefa anie tena lazaiko aminareo mirahalahy fa tena hitako teo mihitsy ilay tovovavy e! Ndao letsy hisotro kafe fa manadala fotsiny ialahy. Efa miandry ramose Roger a! Sady tsisy lalana nandehanana anie io e! Na miatsinanana na mianavaratra ankoatran'izio trano avo be io ko! Sa nanidina izy zany? Hum! Sao ara dia nivadika io adala io le izy teo ka! Aa! Andao andeha fa tsy mifampianiany eo fotsiny nareo ry lahy ka! Andao lesy e! Ka i Andry ange mampime mihitsy e! Viva 98.8. Oh letia e! Ka eto amin'ity tanàna be ity izany tsika no hiasa ry Andry sy Rija ve a? Ary mahafinaritra kosa aty izany a! Zay fa miandry anareo Feno ery ay. voninkazo ny manodidina. Mifefy tamboho ihany koa ny afa-tsy ny ilany avaratra izay misy rano be midadasika. Ol ty ry zalahy a! Ahoana e? Ty toerana ity lty le azoko nofy omaly a! Io indray i Andry sy ny nofiny. Tena marina anie izany e! Ialahy ity lesy ho lasa adala amin'izany mihitsy ka! Dia lazao koa hoe efa niditra tato amin'ity trano be ity koa ary ialahy ka e! Lazao indray. Ka mapme amin'le dala io nge ry Fidy dia zao e! Tsy mbola nandeha taty hono lery nefa mahafinaritra ny tanàna a! Fa ny tsy azon'laisany anie dia zao e! Ahoana e? Ny toerana izay aleha matetika azo nofo foana. Fa arahano any izany resaka izany f'efa miantso antsika Ramose Roger a! Hitsidika ny manodidina isika sady handamina ny lamin'asa koa angamba ny fahitako azy. Andao ary e! Sady ny angan'ny andro moa tsy mety ho tapitra na hariva eto aza ny andro. Dia zao koa ry zoalahy a! Raha misy fanontaniana apetraka amin'i Ramose Roger dia araraoty dia ny eo izy a! Amin'ny herinandro indray hono izy manko vao ho tonga aty ka hein! Ary ngeza ry zalahy ity trano ity izany e! Jereo nge ny lavarangany e! Malalaka be! Oadray marina! Toa toa io amin'ny lavarangana io indray ilay tovovavy hitako tao anaty nofy. Sady iny akanjo mangamanga manify misy sarina voninkazo iny foana no nanaovany a! Jereo fa ohatran'ny mitsikitsiky be amiko anie izy izany e! Rija, jereo indray nge ny adalan'i Andry e! Eo ny adala dia variana tsisy eritreritra eo, jereo ny lahy nge e! Ol'ity ry Andry a! Inona ity ty mahavariana an'lah io a! Ramose Roger nge miresaka amintsika e! Ary mety tsy mahita an'io zany izy mirahalahy matoa tsisy manambara. Nefa raha hiteny aho zao hoe io indray ilay tovovavy hitako tao anatin'ny nofy dia tsy hino zalahy. Olo ty ry Andry a! Elah anie ry ty no resahana e! Ie! Variana mijery ny hatsaran'ito trano ito aho lesy ry zalahy. Tena hitako hoe mahafinaritra be ilay tanànako. Dia aza midororo ohatran'io eo lahy fa sao dia mihevitra ramose Roger fa tsy fahamatorana izao ataontsika izao a! Ka mieritreritra aho letsy hoe rahoviana tsika vao hahavita trano maventy sy tsara ohatran'izao a! Izany ve no mba vinavinain'ilay eo ry Andry a? Miasà aloha lahy mafy dia ho tojo an'izao ihany koa any aoriana e! Jereo ange fa ihomezan-dramose Roger fotsiny ny eritreritra adalanareo mitsam e! Ny olombelona letsy raha mena tokony hanana tanjona sy faniriana lavitr'ezaka foana eo amin'ny fiainana, tsy tokony hanary toky izany mihitsy. Hay ve mba mitovy tanjona aminay ihany lahy ty ry Andry a! Noheveriko fa tia rendrarendra ohatran'ny zatovo sasany fotsiny ko! Ny olona kosa tsy minamanamam-poana izany e! Misy tanjona sy hevitra itovizana matoa tafaraka. Ah, marina daholo izany anareo roalahy izany e! Fa ramose Roger nge tsy haino ny kabarinareo no hahatongavany aty fa hametrapetraka ny lamina arak'asa e! Ka aleo hihaino an'izany tsika fa mbola manana ny asa vonjena izy. Hum, ka ahoana ny fahitanareo ny lamin'asa ho ataontsika ity, mety sa tsia? Araka ny lamina izay apetrakitsika ihany io ry Rija a! Nisy tenin'ny mpampianatra anay izay fahiny hoe ny asa tsara lamina tsy mba mahafanina. Marina mihitsy lesy izany ry Andry a! Tsika ihany io ko! Sady ny mahatsara ny asa aty dia mahazo tsara ny tambazotram-pifandraisana amin'ny finday a! Fa le varimbariana eo imason'ny mpampiasa kosa aloha ry Andry a! Tena ohatran'ny tsy mety ireny a! Izany mihitsy aloha Rija a! Ny fandraisan-dRamose Roger an'ireny izao dia hoe sao dia ataon'ireto toy izany koa ara ny asako hein! Tena miala tsiny aloha ry izy mirahalahy, tena tsoko iny e! Afaka manantena nareo fa tsy hamerina an'iny intsony aho e! Eny e! Tsy eo amintsika ange akory ny olana ry Andry fa eo amin-dRamose Roger mihitsy a! Eny ary e! Avelantsika eo aloha iny resaka iny fa aleo ny mahakasika ny asa no heverina. Ka mbola tsy voavalinareo nge hatramin'izao ny lamin'asa ataontsika rahampitso e! Aa raha ny hevitro aloha Rija a! Aleo re tsy rahampitso mandinika an'izany a! Ny andro toa efa tena alina be kosa. Marina mihitsy izany. Sady efa amin'ny 10 izao fa aleo rangahy matory e! Ah! Aleo ary hatory e! Rahampitso mandinika an'izany dia tafandre marina isany e! Toraka izany koa nareo e! Rahampitso izany ny mifampitady amin'ny asako. Miresy tory sahady reto. Hum. Za kosa ity tsy mety mahita tory fa mivandravandra be fotsiny ny masoko. Hum. Za ve nefa tena te hatory mafy sa toa misy olona milalao ranany ao an-tokotany ao izany e? Toa misy feo ana vehivavy mihomehy mihetsy an-kijanona izany. Sanatria ve ilay fahitako tamin'ny nofy iny indray izany e? Aleo rangahy ho jereko any e. Izy mirahalahy ireto tena mbola reniko ny torimaso. Sady za rahateo tsy mahita tory ihany ka. Oay! Le tovovavy indray marina io amoron-drano io. Sady mikopa-tanana miantso anah anie izy izany e. Inona no ataoko? Tapaka ny hevitro fa aleo atonako eo dia hitako eo izay tohiny e. Nefa raha kendain'io tampoka eo aho dia ahoana? Toa tsy sahy hifanatona sy hiresaka amin'i Lolo aho ka. Hiresaka amin'i Lolo? Aa! Te, tena nanantona anah ilay tovovavy marina. Hatsaran'izay tovovavy izany. Sady jereo dia izy fa mitsikitsiky tsy an-kijanona. Tena ohatran'ny babon'ity kaly ity aho. Dia hiaraka amin'i Matotoa ve? Oay! Tena maneno anie izany finday-ako any an-trano izany e! Aleo haka an'izay vetivety ary tovovavy dia rehefa avy eo aho miverina eo a! Aa! Le telefaonin'Allah ry andry vonoa rehefa amin'ny alina fa manenoneno tsisy hatoriana. Fanampin'izay lah tsy eo akory. Sady lery a mivoaka alina tsy miteny. Raha misy mamono any lah de ahoana e? Tsy mitovy amin'ny any Soavimasoandro ange ity aty ry Andry e. Any no mahazatra an'lah fa aty tanàna tsy fantatr'lah tokony tsy voahan'lah alina e. Tandremo a! Tena tsy zany lesy ry zalahy fa le tovovavy a! Andao lesy any Raijery fa ao an-tokotany ao izy. Ô Rafidy a! Tonga adiodio trano io. Tsy hanao ze redirediny andry eto tsika. Tena ohatran'ny tsy tiako kosa aloha le nataon'lah omaly alina iny ry Andry e! Raha mbola mitory ireny fanadalan'lah amin'ny alina ireny e, dia hifamaly tsika. Hum! Hita ho azy etsy ry Rija. Sady zany tovovavy zany foana no resahan'i lery manomboka izao an! Tsy ilaiko intsony lahy hiteny an'izany amiko ry Andry a! Zavatra tsy misy akory no tantarain'lah. Tsy mino mihitsy lesy laisany Rija sy Fidy a! Teneniko an'laisany anefa fa masoko roa zao mihitsy no nahita tovovavy tsara tarehy no nanoloana alina. Eh moa zany izy ko! Lolo fetsy be nen'lah ry Andry a! Araraoty ny bika sy ny hatsaran-tarehy dia sodoka ialahy ka hoe hanaraka azy. Nefa tsarovy an! Rehefa voasarika any lah de ho vonoiny de amizay mitovy de miaraka miriorio eny nareo. Hum. Mazava amin'lah angamba izany tenin'i Rija izany ry Andry a! Ary hanampiako an'izany a! Sao dia mihevitra hoe tsara tarehy sy bikaina ilay tovovavy dia hiroboka? Maty eo anah! Misaotra amin'ny torohevitra lesy ry Riza mirahalahy. Mahagaga anie mahagaga anie ry zalahy dia fa maninona no zany io potrano io vehivavy io e? Raha ny amin'izany indray aloha dia tsy haiko e. Fa raha ny hevitro no anontanian'lah dia tsotra fotsiny. Mety nanota fady tany ialahy ohatra. Za ndray lesy ry Andry sy Rija mieritreritra hoe sao dia mba nisy tovovavy tian'lah loatra ara dia azon'lah nofy foana e! Sady rehefa reraka anie lesy ny saina toa mahita tranga hafahafa izany foana e! Azoko ekena daholo aloha izay vinavinanareo roalahy e! Nefa humm tsy nahatsiaro nanota fady izany mihitsy aho, na koa hoe nanao maloto teny ho eny. Mahakasika ny fitiavana tovovavy iray indray, tsy dia miraika firy amin'izay tovovavy aho e! Ary tsy ataoko mampiasa ny saiko akory izany. Ka raha izany ange tsy hitako mihitsy izay tokony hipoiran'ny matotoa an'lah sa ahoana lesy ry Fidy? Sady ny mahazendana ihany koa anie lesy dia elah rery foana no mahita an'izany milolololo izany e! Oadray! Fa angaha koa elah ry Fidy te hahita hein? Raha sahala amiko aloha ry zalahy hein, tsy te hahita an'izany mihitsy aho. Ny anarany aza hoe matotoko. Olona tsy nofo sy rà tsony ange zany fa rivotra e! Ka le hitako anie ry Rija miendrika tovovavy tena tsara tarehy mihitsy e! Fa ny tsy ao an-tsain'lah ry Andry dia zao an! Fahitana dolo nge zany e! Fa raha tezitra am'lah any izy ohatra, na mety hoe tiany ho vonoina am'zay elah dia ahoana? Endrika matotoa mahatsiravina be no hitan'lah, maso goaka, ny tarehy tsisy nofo tsony dia inona no ataon'lah an? Ah! Aza misy lesy zany fa tena ho fatin'ny tahotra angamba aho. Dia inona ary ity no tokony atao amin'izany ry zalahy a? Hum, izao an, tokony handoa volo sy fingotra foana lahy isan-kariva, amin'izay dia tsy manelingelina an'lah intsony izy. Dia aza mifanantona amin'izany koa fa sao hanahirana e! Elah mantsy toa ohatran'ny sahy miatrika ihany ko! Izay aloha dia marina e! Miatrika sy manantona azy mihitsy aho. Nefa nahare an'ilay zavatra tantarain'lah teo aho Rija dia ohatry ny lasa raiki-tahotra mihitsy a! Hum hum zao aloha ry izy roalahy a! Aleo atao amin'izay ny milamina asa fa sao dia tratra atoandro eto tsika a! Raha ny fandaminana zao a! Andeha hiantsena ery am-pita ery aloha dia nareo roalahy tonga dia manafangaro ny simenitra sy fasika any ambony any, zay aloha atao. Tena mety mihitsy izany lamina izany ry Fidy a! Avy eo tonga dia atokono ny sakafo fa tonga dia hanomboka za sy Andry. Dia aza atao mohaka ny vary a! Lasa re aloha fa mazotoa nareo roalahy e! Dia rehefa mba miantsena koa ny dia miantsena fa tsy manadala zanak'olona any fotsiny e! Raha zanak'olona moa ity haninona fa raha zanaka matotoa ohatran'ny fahitany andry izay no tena ratsy a! Mangina letsy a! Sy laisany kosa e! Miantsena zao ny resaka eto. Mbola hahita koa ialahy fa za maika e! Tsisy an'izany lesy any ry Andry a! Any an-tsena any aho dia efa hitondra fingotra e! Izay hitako rehetrarehetra eny dia ho entiko daholo. Ehe, mandehana amin'izay lesy ry Fidy fa zavatra mampitahotra izany ka any an'ina. Lasa ry ahy e! Tandremo indray ry Andry mahita an'ilay tovovavy ao anaty rano ao ka hoe hamono tena, hamono tena a! Lasa ialahy mandeha any e! Tandremo tsy tadidy ny zavatra nanirahana an'lah a! Sady raha mivanitinitika ohatry ny adala any an-tsena any ialahy dia mety ho hihevitra mihitsy ny olona fa adala vaovao eto Mahitsy angamba iny! Mba efa ela ihany letsy no nandehanan'ilay Rizé fa hatramin'izao toa tsy mbola miverina ihany. Za koa ara lesy ry Andry mba gaga ko! Efa adiny firy lery ny tany sa hoe malaina miasa? Sao dia nanadala zanak'olona araka ny vazivazy natao teo kosa ary lery e? Tsy sahy an'izany io e! Eo Soavimasoandro tanànantsika ary izy mipiripirinako vao maika aty. Toa io ambany akaikin'ny rano io indray ilay tovovavy. Fa. Fa. Toa tsy nahita-teny vetivetika tokoa lahy ry Andry e! Fa misy inona indray e? Tsy, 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 humm, tsy maninona ka. Nitazana an'i Fidy aho hoe aiza ihany ary lery. Efa iny miditry ny vavahady iny kosa leriko. Noheveriko fa very tany ianao Rafidy a! Aa, Rija, Rija, midina haingana aloha lahy fa misy kaonty tsy mazava ity e. Elah ry Andry a, raha mety dia tohizo ihany aloha ny asan'lah a. Ok ary e! Aleo fa tohizako eto ity. Kaonty inona indray ara zany ilain'lah zany ry Fidy a? Sady dodona tsisy ohatr'izany. Aa ka izao lesy a, midira mihitsy aloha lah eto fa tena atsika sy elah ny resaka, avia aloha lah eto e. Ay. Fa kaonty inona indray raha ny tsy mazava e? Hein? Aa tsy izany lesy Rija a, zao an, tena loza anie ity e, jereo. Fa loza inona e? Hein? Aa, tonio aloha lah dia ambarao mazava ny tian'lah ho lazaina. Ka zao a, zao Rija, nifampiresaka tamin'ny mponina manodidina teto aho a, le niantsena teo iny e, tsisy olona iray izay tsy niteny hoe sahy nareo hiasa ao, mahasidolo be io toerana io, efa mpiantoka arak'asa efatra miatono izao no miasa tao ankoatra anareo a. Tsy maintsy misy maty foana ny iray amin'ireo ary tsy afa-bela izany. Sao dia vavany tsy nahazo kosa lesy ny an'ny olona ry Fidy a! Raha ny tokony ho izy mantsy dia ny mponina eto ny asa eto ko! Zany tokoa aloha e! Nefa ry zareo no tsy mety satria mahita ny tranga misy eo kosa ko! Mitsingevana ao anaty rano ao foana hono a ny fatin'ny iray amin'ireo miasa ato e! Zany ve ry Fidy? Hay! Dia inona ary ity no tokony hataontsika amin'izany e? Andraso e! Fanampin'izany a! Misy an'izany tovovavy izany hono tazan'ny mponina eo mazàna. Mandeha eo amoron'io rano be io ary tsy hita izay hanjavonany avy eo an! Manao akanjo manga misy sary voninkazo, moa ve tsy ilay efa hitan'i Andry le tantarainy amintsika ity izany an? Mazava lesy izany ry Fidy a! Misy lolo ange izany ity tanàna ity e! An ka zao an! Aleo hovitaina ny lalitra dia miala eto tsika, tsisy manohy an'izany loko izany intsony! Ol ty Rija! I Andry sy ho faty vao hanapa-kevitra izany e! Ka ny taratasy fanekena arak'asa ange ry tika efa nataontsika e! Sao dia mba higadragadra fahatany ao? Aa, raha izaho aloha Rija an! Aleo rangahy migadra toy izay ho faty a! Fanampin'izany an! Vao andro vitsy hono izay no nisy lehilahy vahiny maty teo amin'io ranobe anoloana ny trano iasantsika io. Dia ahoana izany ny hevitra e? Tena vaky ny saiko. Fa, fa, fa inona izany dinika ataon'ilay saina tsy zandry izy mirahalahy? Efa ela letsy niandry an'laisany tany ambony tany fa tsy mipoitra mihitsy laisany. Ka zao, zao lesy ry Andry e. Efa iaraha-mizara daholo moa ny zava-mitranga aty. Tsy sanatria manafina amin'lah ihany koa. Misy trangan-javatra tsy milamina lesy e. Aleo Fidy ngamba no hanambara azy amin'lah. Fa misy inona ry zalahy a? Hum, i Andry a! Mitonia aloha lah fa za taitaitra ohatran'io a! Araka izany nambaran'i Rija izany lesy a! Dia misy tranga tsy fahita ity amin'ity toerana ity a! Eh, ohatran'izao ny fizotrany ka henoin'lah tsara. Misy inona marina e? Tantarao ry zalahy fa liana be aho. Lalina koa lesy ny tantaran'ity tanàna ity nambaran'lah tamin'ny atoandro iny ry zoky Fidy a! Fa hono tokoa ry Rija sy Andry a! Inona izao no teny ambarantsika amin'i Ramose Roger ka a? Ka raha mahakasika an'izay indray lesy tsotra be a! Nahita fambara hafahafa izay ka tonga aty aminao dia ho hita eo izay ataoko. Aa! Aleo aloha hifanarahana izao alina izao ilay tranga sao hifanipaka eo imasony eo tsika ka hanahirana ka. Marina ihany koa aloha izany tenin'i Andry izany e! Ny alina mitondra fisainana mety hisy hevitra hifandiso rahampitso an! Aleo atory dia maraina mihevitra an'izany sa sa ahoana ozy laisany e? Fa fa feo an'iza koa le ty zany ry Zorolahy? Tsy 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 haiko letsy a! Ary samy ato an-trano daholo ange ity tsika e! Ol ty ry zalahy! Ahoana e? Feo an'ilay tovovavy hitako ity zany a! Ary mino aho fa Tsy lavitra eto izy fa ao an-tokotany ao. Fidy sy ry Andry a! Inona ity no atao a? Aa! Tena matahotra marina e! Na izaho koa anie ry zalahy matahotra zany, matahotra ity e! Fidy a! Fidy! Ahoana lesy? Jereo ange fa mivadika mena be ny mason'i Andry sady Mihinjitra be ihany koa lery e! Ohatra e! To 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 misokatra ho azy ity ny ny varavarana! Jereo, Fidy a! Io io am-baravarana io! Fa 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 loza inona ity ry lanitra ô? Io izany le tovovavy fahita ny andro foana ve ity e? Oay! Jereo ange fa manatona azy Andry e! Ary nomeny akorandriaka kely. Fa hoy zao ry Fidy a! Aza be resaka eo lesy ialahy, inona fotsiny fa andao a, andao arahana fa lasa mivoaka niaraka amin'ilay tovovavy anie i Andry e! Maty ihany ange lesy tsika ry Fidy e! Dia i Andry izany avela ho faty irery ihany ve ity e? Aza tia tena ohatran'io lesy ry Rija a! Ka andao ary arahana ze alehan-dry zareo e! Ary haingana nareo e! Oay ity e! Jereo fa to to lasa nilentika ao anaty rano ao ilay tovovavy sy Andry ity e! Oay! Maty eo lesy Andry ry Fidy a! Jereo fa tsy mipoitra intsony! Oay ity e! Jereo! Rija! Jereo fa ry ampovoan-dry sahady ry zareo efa Efa tsy mihetsika intsony koa nge i Andry izany e! Inona lesy no tokony hatao Rija a? Aleo lesy mba aleo miantso fokonolona mba hanavotana an'i Andry sao mba avotra ihany ny ainy a! Ndao ary e! Ndao haingana lesy e! Tena loza lesy ity a! Tranga mahatsiravina! Nahoana lesy no tsika no dia ianjadian'izao Rija? Izay hahatongavana eo amin'io tanàna ampitantsika io lesy atao fa aza mihevitra an'izany intsony lahy ry Fily a! Ka ny andro ange lesy, ny andro ty le mihamaizina ihany, ny lalana tsy mahazatra sady malama e! Dia ho faty ihany ve ty zany i Andry sa ahoana? Kely sisa lesy a! Tonga dia mandondona avy hatrany tsika na dia lazain'ny olona ho mpangalatra aza. Aina ange no avotany e! Tonga ihany lesy tsika, aleo tonga dia amin'ity trano voalohany ity lesy midondoma dia ry zareo indray no mamono manodidina avy eo a! Haingana lahy e! Domy miafara fa toa efa tapi-mandry avokoa nge ry zareo izany e! Ataovy! Viva 98.8. Ah! Maraina ihany lesy ity ny andro ry Fidy. I Andry ity nefa tsy hita mihitsy. Ah! Za koa lesy zany tena reraka Rija. Tsy hita mihitsy hono lery e! Afa-nenina ny mponina rehetra eto an-tanàna. Dia inona no tokony hataontsika ry Fidy a? Hampilaza an'iny Soavimasoandro ve sa. Ka raha ny hevitro lesy an! Aleo aloha tsy miteny ny eny an-tanàna tsika fa hovonoin'ireo havany any tsika sy ialahy an! Mety hety koa mantsy ny olona ka tonga dia hamono an! Fa nahoana moa tsika no vonoina e? Nga moa tsika namono an'i Andry? Ôlty Rija, ny fo taitra lty mety hampanaotao foana, indrindra fahoriana no ambarantsika any. Anahoana no neken'ny ray aman-dreny hoe maty i Andry? Ze zanany lahy tokana hein! Ah! Marina aloha izany e! Eny e! Dia ahoana izany ny ataontsika e? Ah! Zao Rija, miala eto tsika sy ialahy an! Dia mankany amin'i Ramose Roger. Dia ambarantsika azy ny tranga ze nisy. Izy avy eo no miaro sy miaraka amintsika eny an-tanàna sa sa ahoana hozy ialahy e? Hevitra mety lesy izany e! Sady ny olona anie izao tsy hahalala ankoatra antsika sy ialahy e! Ary indrindra nahoana no i Andry irery no maty fa tsy hoe miaraka teo tsika telo lahy? Tena loza lesy ity manjo antsika sy ialahy ity ka! Dia tsy maintsy alaim-panahy aloha ny olona hihevitra hoe novonointsika sy ialahy i Andry e! Fanadihadian'ny mpitandro filaminana koa mbola miandry etsy andaniny an! Hein! Ny hevitra mety lesy ry Fidy dia le nataon'lah teo ihany e! Makany amin'i Ramy sy Roger. Vahaolana tsotra ange izany e! Ary tsy hijery antsika fotsiny ihany koa izy fa mety mba hanampy antsika. Zao ra Rija, tapaka zany ny hevitra fa Ramy sy Roger no vahaolana akaiky aloha an! Dia tsy tokony hiandry fotoana tsika fa aleo rangaha tonga dia mandeha avy hatrany any aminy a! Marina mihitsy aloha izany e! Fa ahoana izany ny atao nefa? Aa ka efa nifampiresaka tamin'ny lehiben'ny fokontany ihany aloha teo e! Tokony maika mihitsy hono sao dia simba ao anaty rano ao ny razan'i Andriko. Marina lesy izany ry Fidy a! Tsy toa tsy tiako ho ren'ny sofiko lesy izany hoe razan'i Andry izany e! Malahelo aho lesy ry Fidy a! Mangina lesy Rija, mangina lahy aloha e! Malahelo. Ny ranomaso tsy mahatana aina e! Ny dingana ialana amin'izao loza mianjady antsika lahy izao izao no tena tokony heverina aloha. Marina lesy izany e! Fa izao an, aleo mitovy foana ny hevitra sao hifanipaka raha hoe misy ny fanadihadiana. Izao e, tsy mivoana amin'ny tranga hitantsika fotsiny tsika dia izay. Aleo ka tsy hatahotra hanambara ny zavatra niseho hitantsika an! Dia ny olona ve hozy ialahy iny tranga tsy fahita nisy teto? Kely lesy ny vonoiko ry Fidy a! Aza manao an'izany lahy e! Na hino ny olona na tsy hino an! Ny marina ihany no ambarantsika sy ialahy. Tsy afaky ny handainga na hamorona zavatra hafa tsinona tsika ko! Aa! Ny andro ity mandroso atoandro ihany e. Ny olona koa re toa vory be ihany naheno ny tranga nisy teto ko. Eny e. Aleo aloha hiresaka amin'ny lehiben'ny fokontany aho dia lasa isika sy ialahy e. Hay, tapa-bolana sahady lesy izay ny tranga niseho hafahafa iny ry Fidy e. Tena raharaha lesy ko. Tsika ity aty am-ponja. I Andry moa na ny fatiny aza tsy mbola hita hatramin'izao. Mafy lesy zao Rija. Indroa mahita maizina isika ohatry ny tain'omby natsitsin-dava-bary. Raha M'sieu Roger nantenaina ity vao mainka nandetika antsika ary manery an'ireo fianakaviana hanagadra mihitsy aza. Nefa na izany kosa aza ange lesy ry Fidy, tokony handinika sy hieritreritra ireo fianakavian'i Andry sy ireo ray aman-dreniny e! Izany mihitsy lesy a! Tsy sanatria akory zazakely tsika ka hiteniteny foana letsy a! Ary fanampin'izany, tsy sanatria nanana olana taminy Andry akory tsika ka hoe atahorana hisompatra azy. Eny e! Ny vahoakan'i Soavimasoandro koa moa nanamarina an'izany letsy a! Mety ho tonga saina ihany aloha ireo fianakavian'i Lery e! Fa ny ray aman-drenin'i Andry kosa aloha tsy nankasitraka an'izao fanagadrana antsika izao e! Ny mpanao fanadihadiana ihany koa nanamarina an'izany. Fa Ramose Roger sy ireo fianakaviana sasantsasany no niombon-kevitra ny hanagadrana antsika. Humm, ny tsirairay tokoa ity manana ny toe-tsainy a! Isika koa tsy manana safidy satria teo amintsika ny olana no nitrangako. Fa tsika ange hono rehefa hita ny razan'i Andry dia hafahana e! Ny mampanahy lesy dia zao Rija. Hoe ahoana hozy elah? Sao dia efa hita ara ny razan'i Andry fa nafenin-dRamose Roger e! Mba tsy nion'ny olona hoe misy lolo le tanànany. Ka raha zany ve lesy no hitranga ho tafavoaka aty tsika? Miankina amin'ny fahitan'ny razana anie no hivoahantsika roalahy aty am-ponja e! Zay aloha e! Fa ny tsy nampoiziko lesy ty Ramose Roger nivadika amintsika ohatran'izao ty a! Izy nantenaina hitsikitsika hivavahana indray ve lesy no nanao papango hifoaka zanaka koa? Raha fantatsika mialoha koa hoe nisy lolo io tanàna io dia aa! Tsisy niditra loza tao mihitsy kosa aloha e! Fa zao lesy ry Fidy e! Aa! Ahoana ozy ialahy e? Manan-kevitra aho hoe sao dia tokony hifampiresaka amin'ireo ray aman-dreniny ihany ary amin'ny fianakaviantsika mba hialantsika aty am-ponja aty an! Rija, Rija, araka ny nambarako tamin'la teo an, dia ny ray aman-drenin'i Andry ange ka tsy mihevitra ny hanagadra antsika sy ialahy e! Fa raha M'sieu Roger sy ireo fianakaviany vitsivitsy no managadra antsika. Ka raha izany moa lesy izany dia inona moa amin'ny fitahian'Andriamanitra ange izany no andrasantsika e! Hum. Ny ratsy tokoa lesy ry Fidy tsy misy tandroka a! Le ramose Roger tsotra sy malefaka iny nivadika biby. Eny e, ekeko lesy izany e, fa ny marina lesy tsy mba maty a! Ary tsy manary toko izany na dia izao aza, azonà izany e! Ohatran'ny volamena latsaka am-bovoka lty tsika, tsy avelany mangina tsy hitranga. Tranga mitsimbadibadika be ihany ny misy ko. Na dia tsika aza ange fanina e. Fa soa ihany koa aloha fa tsy nanangatra sy nipoitra amintsika i Andry sy le tovovavy iny ry Rija a! Hein! Tsy te hihevitra an'izany anie lesy ry Fidy a! Asako! Ssss! Ary aleo tsy atao an-tsaina koa izany fa sao hanimba ko. Fa raha tafavoaka ato tsika ry zandry a! Indrindra ihany koa hoe hita ny razan'i Andry. Tokony ho vonoina lolo mihitsy sao dia hanangatra sy haka antsika sy elah indray ko! Dia ahoana lty no atao amin'izany e? Ah zao e! Rehefa tafavoaka soamatsara ato tsika dia hita eo ihany izany. Ah! Fa rahoviana hono tsika vao ho afaka ato ka? Olo ty Rija. Toa kivy sy tsy manana fanantenana mihitsy anie elah zany e! Manome fankaherezana ho an'lah e! Marina izany e! Tsy atao mason'lah fa mitady ho kivy aho. Hein! Aleo aloha haka aina kely mihitsy fa tena reraka tanteraka lesy ny saiko e! Makà mihitsy aloha lesy aina, ho hita eo ihany izay atao a! Ary averiko ihany fa misy lesy Andriamanitra, ary mahita ny miafina rehetra Izy. Tsy ho kivy izany ity tsika manana Azy a! Fa, fa, fa aiza izany e? Tonga soa aty amin'ny tanànan'i Miarindrano ianao ry Andry a! Aty misy anay. Iza, iza koa izany miteny izany e? Za e! Mitodiha ianao fa hahita ahy. Tatamo no anarako ary Alindrano aho. Oadray! Ilay tovovavy tao anatin'ny fahitako ity manoloana aty. Fa, fa inona ary ity loza mitranga ity? Efa maty izany aho an? Tsy mbola maty velively ianao ry Andry an! Tsapao fa mbola olona misy nofo sy rà. Fa, fa amin'ny fomba ahoana no ifankahitantsika sy ifanatrehantsika raha tsy efa maty aho ka? Manana fahefana aho hihaona aminao ary afaka mitafa sy mifanakalo hevitra tsara tsika. Humm. Tsy mifanakalo hevitra aminao ary matotoa a! Ary mino aho fa ianao ihany no namono ahy. Maty aho izao dia aty amin'ny tontolo hafa mihitsy, tsy any amin'ny tontolo velona intsony. Tsy vanona raha ianao e! I Andry a! Aza sendaotra be ohatran'io moa e! Ka zany no marina ko! Tsy mbola maty zany hoa ianao! Velona soamatsara! Ary porofon'izany an! Tsapao ny tenanao fa tsy hanana nofo aman-drà toy izao ny matotoa. Tatama, aiza aho izao? Ary tsisy tanàna migobona sy manaka ohatr'izany raha tsy any amin'ny tontolon'ny tsy hita maso. Aoka hihaino ny fanazavako ianao dia tsy hisy hiafina aminao intsony ny rehetra. Mino anao ary aho. Olon-drano aho, araka izay efa nambarako anao teo. Tsy lolo araka ny fihevitrao. Aty Andavabato no mitoetra izahay. Humm, ka ahoana raha ny fomba nahitako anao amin'ny alalan'ny nofy raha tsy lolo ianao na angatra na matotoa e? Manana hery manokana izahay olon-drano e! Afaka mitsidika ny tontolon'ny ambony tany ihany koa. Tena zazavavindrano izany ity manoloana ahy ity raha izany. Ahoana re ny fomba hitsoahako ato e? I Andry an! Tsy ho afaka eto izany ianao raha tsy mahazo tsodrano. Ary aoka hanaraka ny lamina izay atao raha toa ka mety. Hono hoa, fa toa haina daholo ny zavatra rehetra rehetra eritreretiko sy ao an-tsaiko. I hery manokana anananay ihany koa izany ry Andry an! Mbola maro ny zavatra tsy takatry ny sainao mahakasika ny ato ambanin'ny rano ato. Fa ambany rano ahoana koa Tatamo a? Fa amin'ny fomba ahoana no tsy mahafaty antsika ato? Milaza ihany koa ianao fa ambany rano nefa toa vato fisaka maro no diavin'ny tongotritsika. Ary eo ampovoany indray toa rano madio mangatsakatsaka be azo itarafana, sady mivelatra toy ny rambo-trondro. Voalazanao tokoa! Ny anaran'ity toerana ity no antsoina hoe Andrambolava. Eto no fihaonan'ny olon-drano rehetra rehefa misy ny dinika sy ny fanapahan-kevitra na lanonana iarahana. Ny mampiaina antsika ato indray dia tsotra. Hitanao io kavina akorandriaka kely amin'ny sofiko io? Amin'ny alalan'io no mahavelona ato. Ny anao kosa dia io korandriaka kely eo amin'ny lobakao io. Raha esorina amiko izany ity dia ho sempotra aho. Mazava ho azy izany. Tsy afaka hiaina ato Andrambolava ianao raha tsisy an'io korandriaka kely io. Fa maro izany nareo no miaina ato amin'ity Andrambolava ity e! Ary inona no tanjonareo amiko ka? Maro tokoa izahay ny ato ry Andry a! Tsy nentiko tany amin'ny toerana itoeranay ianao. Eto Andrambolava no safidiko hitondrana anao satria maro ireo olona novonoin'ireo namako tato. Maninona tsara? Raha ny azoko tsara izany dia hovonoinareo koa aho? Tsy manam-pikasana ny hamono anao aho ry Andry a! Raha nanao an'izany aho an, efa ela ianao no maty ary tsy nomeko sakafo ihany koa. Ay e! Fa hono ary Tatamo? Fa angaha efa ela isika no taty Andrambolava? Tsy tokony hieritreritra be an'izany aloha ianao e! Ary aleo ho faranana indray aloha ny dinika ataontsika. Kay! Vao notsindrin'i Tatamo tamin'ny tanany ny lohako dia fanina be aho. Manjavona be koa ny zavatra hitako. Ka ay! Ah ah! Fanina be aho. Fanina. Viva 98.8. Mba rahoviana ihany ary lesy tsika Rija vao afaka ato am-ponja ato? Efa tena kivy mihitsy aho letsy a! Fa miteny an'izany tokoa ialahy ry Fidy e! Mety ho avoaka tsy ho ela ange hono tsika e! Noho ny anton'ny zava-misy eo an-tanàna. Aa! Fa misy inona koa teo an-tanàna? Sanatria ve manangatra i Andry? Araka ny tenin'i Vero anabavinay nanaty bar teo ange dia hoe misy zavatra manakorontana izany ange hono ny ray aman-drenin'i Andry e! Aa! Fa manakorontana ahoana ity ary iza? Toa hoe avy mahandro sakafo hono ry zareo raha vao vita ny fandrahoana. Vatany vao mihodina kely hanaingona ranon'ampango dia manjavona ny vary sy ny vilia lehibe nisy an'izany. Aa! Izany e! Izany ve ity? Fa, fa, fa inona daholo no anton'izany tranga tsy fahita izany ry Rija a? Hum, ka na za koa aza lesy gaga amin'izany ry Fidy a! Hum! Tsy mampino a! Ary tsy ny ao ihany fa any amin'ny fianakaviana sasantsasany ihany koa. Zany ve? Tratran'izany tranga hafahafa izany daholo. De, de sanatria ve letsy Rija manangatra i Andry? Ary mbola tsisy mpitrano ve hono sa? Hatreto aloha mbola tsy nisy e. Fa ny mampatahotra ahy lesy ry Fidy dia izao a. Raha sanatria moa ka aty amintsika sy ialahy izy no manangatra dia ahoana? Aa aza misy anie izany Rija. Tena ho fatin'ny tahotra ato am-ponja ato angamba tsika. Fa ny renin'i Andry ange hono toa ohatran'ny mahatsikaritra zavatra hafahafa ihany amin'ny alina fa tsy vaky miteny araka ny nambaran'i Vero tamiko e. Izany ve ry Rija? Ary iza no manan-kevitra ny hamoaka antsika sy ialahy aty Rija a? Ny rehetra aloha efa resy lahatra ny amin'izany fa eo an-dalam-pikarakarana ry zareo e. Hum. Ho afaka amin'izao fanagadrana izao ihany izany tsika Rija. Ny adidy sy andraikitra hiarovana ny fanangaran'ny andro no atao vaindohan-draharaha rehefa tafavoaka eto tsika sy ialahy. Marina mihitsy lesy izany e! Sady tafaraka amin'ilay lolo mpamono olona iny ange lesy izy izao any e! Hum hum hum. Sao hipidika aty ny rihatra, sady tsika mpinamana tsy mifankafoy. Tena raha mety ary an! Dia aleo manafatra ody tsika sy ialahy ko! Fa ialahy aty ve ry Fidy aloha salama saina? Aty am-ponja ange tsika e! Ka efa tena tsy ao intsony lesy izany saiko izany a! Diso matahotra loatra ako! Marina fa mafy tokoa izao mahazo antsika izao fa ny saina mba amboarina ihany e! Ary mazava be nge ny tranga e! Herin'ny maizina! Nefa na dia izany aza minoa lesy an'Andriamanitra. Marina mihitsy lesy izany Rija! Soa fa teo Andriamanitra mbola hiaro sy hiady ho antsika. Tsaroako letsy le hira malaza iray iny manao hoe. Hay teo foana ianao ry Kristy. Tsy hoe manome tsiny ny maty sanatria fa mbola fitahian'Andriamanitra ange no nahavelona antsika roalahy. Hum. Tsy azo veroka hoe rahoviana hono tsika ve no hafahana ato e? Hum, raha ny filazan'i Vero aloha dia mety hoe amin'ity herinandro ity e. Hum. Ny fiovan-javatra no tsy fantatra. Tena tokony tsy hisy letsy ny sampona Rija. Efa tena leo aty aho. Voageja daholo na dia ny saina misokatra aza. Ary rehefa afaka aty aho dia ahafaharako tsara ry zalahy mangalangalatra sy mahadiditsy ireo. Ratsy ny fonja ary tsy atao manindroa ny fahavoazana ohatran'izao. Hein! Aleo lesy manao ny marina ihany e! Tsy sanatria akory tsika nanao tao foana na hoe nanao ny tsy an-drariny fa aleo manao soa ho hasoavina lesy ry Fidy a! Marina lesy izany e! Ah zao e! Raha sitraka ialahy an! Dia aleo tsika hivavaka mba handresena ny herin'ny maizina, indrindra ny hahafahantsika atao am-ponjato sy ho an'ireo ray aman-dreniny ihany sy ny fianakaviany izay ianjadian'ny fanahy ratsy ihany koa letsy e! Eny ara lesy e! Aleo hiaraka hanondrika ny lohantsika tsika dia hanao ny vavaka. Oadray marina! Fa inona daholo ary ireto zazavavin-drano manoloana ato anatin'ity rano madio be ireto e? Jereo ireto izy raha tsy ny tapany ambony ihany miendrika olombelona. Ny tapany ambany kosa dia miendrika trondro, mangirana, mavo manjelatra be. Vo! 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 Vonjeo e! Aza matahotra ianao ry Andry a! Tsisy haninona anao ireo rehefa eto aho. Tatamo a! Anio izany ny andro voatendry hamonoanareo ahy eto amin'ity tanànan'Andrambolava ity. Anio no andro voatondro ry Andry a! Na tsika hiara-ho faty na hiara-belona. Nefa raha manaiky ny hiaraka amiko ianao dia ho velontsika ka hiara-hiaina. Raha izao hatsaran-tarehinao sy hatsaram-bikanao izao ry Tatamo a! Tsy tokony izaho no handany izany a! Tontolo samy hafa anefa no misy antsika, ary ianao tsy olombelona rahateo. Miala tsiny aminao aho fa aleoko maty toy izay miaina ato anatin'ny rano ato izay tontolo tsy mahazatra mihitsy. Raha sitrakao re aho, tiavo aho, ary tsy ho faty izany tsika. Hiaraka aminao eny an-tanety aho. Miangavy sy mitalaho re aho hiandry aho. Tatama, tsy mahazava amiko ny resakao fa inona no mahatonga anao hanambara an'izany amiko e? Miandry aho. Marina fa olon-drano aho, nefa hafa raha samy aminay. Izany hoe tsy miendrika trondro tahaka ny rehetra ny tapany ambany amiko fa ohatry ny an'ny olombelona. Tsy manaiky ny fifaneraserako amin'ireo olon-drano namako anefa ny olobe eto amin'ny tanànan'Andrambolava. Nandray fanapahan-kevitra izy ireo hoe tsy maintsy mitady olombelona vonona handray ahy sy hiara-hiaina any ambonin'ny tany hono aho. Izany ve ry Tatamo? Eny ry Andry a! Dia amin'ny fomba ahoana ary no ahafahany mivoaka ato e? Indrindra nareo eto amin'ny tanànan'i Rambolava malaza ho mpamono olona ary porofon'izany ny fatin'ireo mpiasa tao amin'ny trano niasanay. Marina tokoa izany ry Andry a! Hazavaiko aminao anefa ny anton'izany. Raha ny faty hita amin'ny tsingevany ireny dia nentiko tato an-tanànan'i Andramboalava avokoa. Noho ny tahotra dia maty ny sasany. Misy ihany koa tian'ireo olon-drano namako dia erahany ary vonoiny avy eo. Andray kosa. Ianao no voafidiko ry Andry a! Ary arovako foana. Hiady ho antsika aho. Tatamo a! Iza amin'ireo zazavavindrano ireo izany ny olobe eto? Mbola tsy tonga eto ny olobe ry Andry a! Efa nifampiresaka tsara tamin'ireo olobe aho. Ary nanaiky izy ireo fa hanome tsodrano antsika raha toa ka sitraka aho. Tatamo a! Raha izany dia vonona ny hitia anao aho. Ary hitondra anao any amin'ny tontolon'ny fiainana ambonin'ny tany raha mety aminao. Misaotra indrindra ry Andry a! Tsy nandiso fanantenana ahy ny nisafidy anao. Mamerina fisaorana lehibe anao aho nandray ny fitiavako. Ao feniko izany fitiavako izany. Eny e, aok'izay dia aza mitomany intsony. Sady tsisy isaorana koa anie izany e. Fony vao nahita anao teny ambonin'ny tany aho dia raiki-pitia taminao avy hatrany. Nanaitra ahy ny endrikao. Tsy nambarako anao anefa izany satria nihevitra aho hoe lolo na angatra na matotoa ianao ka tsy afaka hiaraka amiko mandrakizay. Ankehitriny mino aho fa. Aok'izay ry Andry a! Ampy ahy ny fitantaranao azy. Ary vonona ny hiaraka hisedra ny fiainana eny an-tanety aho. I Andry a! Manatona ho fihiniko. Fa angaha mbola matahotra ahy ihany ianao e? An? Tatamo a! Tsy, fa, fa, fa toa, toa manatona antsika avokoa anie ireo zazavavindrano rehetra e! Sady jeren-dry anefa tezitra be daholo zareo e! Inona no atao ry Tatamo a? Zao ny fomban-dreo ry Andry a! Mandrafy ahy ary mikasa ny hamono anao indray no tiany hatongavana io. Dia, dia inona no ataontsika amin'izany ry Tatamo a? Jereo ireo ity izy fa vao mainka manantona antsika ange e! Aa! Mikisana aloha ianao manalavitra ny rano ry Andry a! Aleo fa hiantso an'ireo olobe aho. Hiantso azy ireo aho mba hiaro antsika sy hanao ny tsodrano dia hanainga tsika. Tatamo a! Aza mandeha ianao ka! Tatamo! Ho fatin'ireo eto ange za ry Tatamo e! Aza manahy ianao fa eto ihany aho no hiantso an'ireo olobe ireo ka! Tsy ho ela dia ho avy eo izy ireo raha maheno ny antsoko. Haingakaingana ary ianao e! Efa vonona ny hamono mihitsy anie ireto e! Sady efa hihazo moron-drano. Kay, kay, kay. Tena tsy zakan'ny sofiko izany hika mafy ataon'i Tatamo izany. Aleo rangahy tapenana ny sofina fa manindrona sofina be izy izany e. Tatamo a! Toa nihemotra sy natahotra daholo ireto zazavavindrano ireto vao nihika mafy ianao ry Tatamo a! Satria efa reny avy reny ny olobe ry Andry a! Mifehy tompon'ny teny eto amin'ny tanànan'Andrambolava ireny. Oa! Dray marina! Fa, fa, fa iza koa ireto ry Tatamo a? Toa rangahy lehibe roa sy ramatoa efa antitra be iray anie izy izany e! Sady jereo anefa menamena be ny vatan-trondrony ambany e! Ary toa misatroka volamena ihany koa izany. Marina mafy tsy ohatry ny reny mpanjaka reny le ramatoa. Reo no olobe eto an-tanànan'i Andravoalavo ry Andry a! Reo ihany koa no hanome ny tso-drano sy hanome fahefana ny hiakarako eny an-tanety. Dia, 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 dia inona izany nataon'ireo ry Tatamo a? Aa, tsy mamono ve aloha ireo e? Aza matahotra ny amin'izany ianao e! Tsy haninona antsika akory ireo fa mametraka ny fatokisany aminao. Sao dia mba ho vonoiny ary fa maka hery anà fotsiny ianao ry Tatamo a! I Andry a! Aza mandefa saina lalina ianao fa toky no omeko anao a! Miara-belona isika ary aza matahotra intsony hoa! Tatamo a! Zavatra tsy mbola fahitako mihitsy ianao izao e! Ary tranga mbola tsy niainako hatrizay niainako ihany koa. Aoka re tsy hanome tsiny ahy ianao fa matahotra sy miahiahy aho. Nefa ry Andry a! Averiko aminao foana ny hoe. Hiara-belona isika fa tsy hiaraka ho faty izany. Tonga manoloana anay marina ilay olobe. Ilay zazavavindrano lehibe iray kosa dia mikitika ny tarehiko sy ny mijerijery ny manodidina ny lohako. Inona re no ataoko e? Hiandry an! Aza mihetsika ianao fa tsy hanao inona anao akory ny olobe fa mamantatra sy hametraka ny fatokisana no antony hanaovany an'izao. Ka toa samy mametraka ny tanany eo ambony lohako avokoa anie ry zareo e! Hiandry an! Mila mivonona ianao fa rehefa avy ametrahan-tanana ianao an, dia afaka mandeha amin'izay tsika. Tatama, fanina be an! Tsy azoko mihitsy anie ka. Miandry an! Ilay amin'izay tsika fa kely ny fotoana ijanonantsika eto. Tatama, izay be. Ary izao fotoana mihamafy be anie ny tanako e. Maty aho. Fanina be an! Aleo akia ny masoko fa. Aleo hanara-morona dia hiakatra tanety. Viva 98.8. I Andry koa ity tsy mahatsiaro tenako. I Andry! I Andry ô! Tonga tsika e! Fa, fa, fa. Tonga tsika hoa! Maka aina tsara aloha ianao, rehefa avy eo tsika miresaka. Tatama, toa afaka tany Andrambolava tsika. Fa aiza tsika izao? Ity toerana ity no nametrahan'ireo olobe antsika ry Andry a! Ianao no mahalala ny tohiny. Tatama, tandremo fa misy tadio mahery vaika be tamy manantona antsika anie iny e! Oadray, toa nametraka vata iray ilay tadio dia miverina any anaty rano. Fa inona daholo re ity e? Inona ny anton'izao e? Tranga tsy fahita mihitsy. Aza taitaitra ianao e! Ho tantaraiko aminao ny mahakasika an'io vato io. Tatama, mihaino anao ary e. Dia efa anananao izany ireo volamena sy volafotsy ao anaty vata ireo? Jereo fa maro be anie izy ireto e. Ireo no ivelomantsika ety ambonin'ny tany ry Andry a! Ary tsy ho tafaverina any ambany rano any intsony isika. Hiara-hionona aminao ety ambonin'ny tany aho. Hanan-karena ihany aho izany! Hanan-karena ihany aho ry Tatamo a! Nefa. I Andry a! Aza mitanondrika ohatran'io moa ianao e! Izay hivelomantsika heverina. Mino aho fa ireo ray aman-dreninao no mampiasa ny sainao io e! Afaka ataontsika anie no mikaroka azy ireo e! Marina izany voalazanao izany ry Tatamo a! Ary andao amin'izay tsika hiakatra amin'ireny lalana tazantsika ireny. Hiala eto amin'ity renirano be ity tsika. Andao ary e! Ary aleo ampiako ianao mibata an'ity vato ity. Oadray ry Tatamo! Ry ampita iry ny tanànan'i Soavimasoandro. Izany hoe eto Imamba izany tsika izao? Izany ny fiantso an'ity tanàna misy antsika ity. Tsy mahandiso ahy mihitsy ny eritreritro fa tena eto Imamba tsika e! Izany ve ry Andry? Raha izany, hahavitra anie izany tsika e! Mody lesy ry Fidy a! Rija ihany ity. Mandroso lesy Rija a, mandroso e! Oadray! Ka inona ny vaovao nentin'lah e? Zao fotsiny lesy a! Mandinika sy namakafaka ny zava-nitranga tao an-trano tao aho. Tena marary hatramin'ny lohako mihitsy dia aleoko mankaty Anaridia aloha. Tena loza letsy ireny nahazo antsika ireny ka! Sady maty namana ve letsy no nigadra ihany koa? Soa aloha fa mba nisy famindram-po ka afaka ihany isika ko! Oay! Azafady letsy aloha mba avoay kely io trano io dia ampandrosoy izany olona mandondona ao izany Rija. Oadray marina! To, to ma, matotoa fa. Fa inona no mampihenahena an'lah ao Rija? Ampandrosoy hoa le olona. Fidy, Fidy a! Fidy a! Fidy! Ao! Ao lesy a! Ino no mahatotoa be anankiroa? Fa matotoa be anankiroa ahoana lesy ry Rija? Andro atoandro be io koa ka hisy matotoa amin'lah? Aa! Aleo sokafako ny trano fa ho afa-baraka an'izany olona lazain'lah hoe matotoa izany aho a! Fa, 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 fa loza inona ity e? Vonjeo lesy Rija fa tena matotoa tokoa! Vonjeo lesy e! Tsy matotoa velively lesy zay fa ampandrosoy aloha dia ao an-trano tsika miresaka fa inona ry ty e? Ma, ma, mandrosoa ary nareo e! Ary aoka tsy, tsy, tsy haninona anay a! Ah! Inona no atao ry Fidy a? Matotoa ange ny manoloana antsika e! Tsisy olona vita aina any anaty rano mandritra ny fotoana ela izany. Efa fahitana ny tranga iainantsika. Aa! Tsy takatry ny saina lesy ny zavatra nitranga tany ry izy mirahalahy. Miangavy anareo fotsiny aho mba hihaino hatramin'ny farany izay zavatra ho tantaraiko anareo e. Ka mihaino an'lah ary zay e. Fa, fa mbola hiandry nofo sy rà ve ity manoloana anay ity sa. Rija a! Aza matahotra ialahy fa tsy maty velively aho e! Ary olombelona nofo sy rà araka ny nambarako anareo teo no manoloana anareo. Ary aza be fanontaniana intsony fa raha heno ny tantara sy ny tranga izay nisy tany nareo dia tsy hatahotra intsony e! Iandra, ka raha ialahy dia mety inoako ihany aloha fa ity tovovavy miaraka amin'lah ity an, lolo letsy io a! Ary ny masoko roa no nahita ny tranga rehetra manamarina an'izany. Zao ry izy mirahalahy a! Ekeko ny ahiahinareo nefa maro ny zava-miafina ao ambadik'izao izay mbola tsy fantatrareo mihitsy. Ela izany ry Andry a! Aleo hampahafantatra ny tenako aho. Tadam no anarako. Olon-drano aho fahiny. Noho i Andry anefa dia izao tonga amin'ny tontolon'ny ambonin'ny tany izao aho. Fa olon-drano ahoana koa izany e? Zazavavindrano izany e! Tsy tian'ireo izany anarana zazavavindrano izany fa ny tiany kokoa dia ny hoe olon-drano. Sarotra inoana izany ry Andry sy Tatamo a! Hein! Aleo manampy fanazavana misimisy kokoa nareo dia mba milamina ny sainareo lahy. Izany mihitsy aloha e! Koa satria efa tony tsara nareo dia henoy ara fa ho tantaraiko anareo e! Viva 98.8. Dia ohatrohatran'izay lesy ry Zambralahy ny zavatra nitranga tany e! Tena tranga tsy fahita tokoa lesy izany ry Andry a! Ary sarotra inoana ihany koa. Ka ny tena nahavariana lesy dia ity a! Hum? Any avaratr'i Mahitsy ve lesy no milentika dia aty Ahimamba faritra Soavimasoandro no hipoitra? Eh, Tatamo a! Afaka mba tantarainao ve ny mahakasika an'izany ary ko? Ataoko fa tsiambaratelo avokoa izany ary tsy ho takatry ny saina mihitsy raha ho ambarako aminareo etoana. Aleo hivalona ho any izany. Ny fiainana ho avy no banjinina. Dia ahoana tokoa izany aloha ny mahakasika anao ity ry Tatamo a? Hiara-hiaina amin'ny tontolon'ny ambonin'ny tany aho e! Ary tsy hiverina any izany intsony. Efa aly etsy izy ry Rija a! Hiara-belona mandrakizay ety amin'ny fiainan'ny tany izay. Dia amin'ny fomba ahoana no hampety an'izany ry ty e? Ka tsy zatra mihinam-bary ange lesy Tatamo e! Tsia a! Efa mihinana ihany aho indraindray. Rehefa miakatra amin'ireo tanàna manodidina ny asanareo aho dia mihinana an'izay tsy lanin'ny olona. Efa ela aho nanandrana an'izany satria fantatro fa tsy maintsy hiaina ety ambonin'ny tany aho na ho ela na ho haingana. Raha azoko tsara ange izany dia ianao ry Tatamo no maka an'ireo vary voaloatran'ny ray aman-dreniny any sy ireo fianakaviany e! Izaho tokoa no maka an'ireny mba hizarako mihinana vary sy omeko an'i Andry satria tsy zatra ny sakafon'ny olon-drano izy. Hein, dia, dia raha misy fadifady moa Tatamo dia, dia ahoana ry zareo ka? Humm. Anampiako an'le fanazavan'i Tatamo teo zany e. Tsy misy zavatra fadifady zany Tatamo. Reo sakafo na ny tokony atao na ny tsy hainy tsy maintsy hoe ifampizarana eny ihany e. Mino aho fa tsy ho ela akory dia ho voafehiny ny tontolon'ny ambonin'ny tany e. Ka raha izany tsy efa milamina moa izany lah ry Andry e! Sady jereo ty olon ranony lah sady tavy ny volony. Aiza kosa e! Mahazo ihany lah aloha ko! Raha mba za mantsy no teo amin'ny toeran'lah, sambatra mihitsy aho. Ny fahatahoran'lah an'i Tatamo ara lesy ohatry ny inona fa henoko zao elah vao hoe mitsiriritra an'i Tatamo, araka ilay fomba fiteny izay hoe lasy ny alika zay elah vao manangomato. Aa, zao lesy aloha ry Andry a! Mazava daholo izay ny rehetra an! Fa saika hanontany aho hoe. Inona ity ty zavatra mavesatra be amin'ny vata entin'lah ty a? Inona io? Aa, raha ny amin'io indray ry izao rahalahy a, aoka aloha mba ho tsiambaratelonay mivady e. Tsy hanadino ny soa nataonareo amiko aho anefa na izany aza. Dia hono tokoa lesy ry Andry, efa nandalo teny amin'ireo ray aman-dreny sy ireo fianakaviana ialahy sa ahoana? Tsy mbola nandalo teny letsy aho, araka ny hevitro an, dia ialahy sy Fidy lesy no tokony mankeny voalohany a. Ambarao amin'ireo ray aman-dreniko fa nisy tranga tsy fahita niseho tamiko sy niainantsika koa e! Ambarao any amin-dry zareo ihany koa ny fisian'i Tatamo e! Mino aho fa hilamina ny sainy. Rehefa milamina ry zareo dia miaraka makeny izay sy Tatamo. Marina mihitsy aloha izany e! Sady tampoka be amin'ireo ny tranga ohatran'izao an! Ny olona rehetra eto Soavimasoandro ihany koa anie efa nionona hoe maty ialahy e! Sao dia hanaitra azy ireo sanatria an! Fihetseham-po maro no hiseho eo anio, ny taitra taitra ihany, ny zendana zendana, ny mitomany sy ny sisa e! Hein! Aiza kosa e! Ka marina izany e! Fa zao e! Andrasanareo eo izay rolahy e! Dia rehefa tena milamina ny rehetra, miaraka makany tsika. Izay mihitsy! Ary amin'izay fotoana izay mihitsy e! Dia ny tenan'lah mihitsy no hanambara ny tranga tsy fahita aminazy ry Andry e! Mety izany e! Sady hampiseho ny fianakaviana ity vadiko ity aho no hitantara ny tranga tsy fahita. Sa ahoana akia chérie malalako? Eny akia ry Andry a! Tranga tsy fahita, tsy fahita. Tantara nosoratan'i Ravalison Johnson Christian na i Kalomba. Mpilalao ny tantara. Miravo. Rakoto. Faly. Fiety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Tantara notontosain'i Maningotra.